Fangorognam-peo ty talily soa. Ama ty saontsy tandroy. Vazoho, tsendregno, iaigno. Boky fahafito. Jesosy Tompo ro mpandrombaka. Saontsy voalohany. Ry longo, to vata'e vao fa anak'Andrianagnahare ty Jesosy naho le mbe ie ka ro nagnomey antika ty havelogno tsy mete tampetse? Ty nisamahagn'i Jesosy, ty raha mahalatsa natao'e, ty fiaigna'e, ty fivagnonam-belo'e naho ty saontsy ro hahafohignantika te anak'Andrianagnahare vata'e re. Naho fa mahaonigne feo famantaragne rehe, le vazoho o sary amo boke io. Naho fa fohi'o ty hoe izao, le abaliho amy ty sare manonjohy aze. Sare voaloha'e, ty nisamahagn'i Jesosy. Vazoho o sareo. Zoloke o vazohontika henaneo. Naho le mbe misy ajaja menamena naho roakemba rene o ajaja ao ka ty eo, le ty tagnanjomba o rakemba ao, naho lahilahy telo mpiarak'agnondry. Le sambe latsa o ajaja ao iareo. Jesosy ty agnara o ajaja ao. Ty androanavy raike le nitongaleke ama o ajaja ao eo. Ino ty foto'e anoa izao? Ty foto'e, le hafa ama ty ajaja nateraka an-tane etoy ty Jesosy. Taloha ty nahavia Jesosy tambone tane, le fa nindry aman'Agnahare reke an-dagnitsagny. Ze kila raha iaby le namboare'e tama ty tahina i Jesosy. I Andriatompo le Fagnahy, fie nampiboa-bata tamy Jesosy, i natera ty ampela mbe tsy mahavany lahy. Ty Fagnahy Masy Andriatompo ro nahaefa izay. Velogne tagnarofo i Jesosy ao ka ze Fagnahy zay. Ze raha iaby teo ro nagnambaragna te Andrianagnahare ty Jesosy. A le niavy anio ty Jesosy hagnafaka antika ama ty hakeo naho le hanoro antika ty mba hahanan'Agnahare antika. Sare faharoe, Novà i Jesosy ho divay i ranoy. Tamy ty andro raike, naho fa nibey ty Jesosy, le niatreke ty fete ty ondaty nagnengavao ty Jesosy. Le nindre ama'e ka o mpiana'e reo naho i rene'e. Maria ty tahina'e. Fohin-drene'e te anak'Andrianagnahare ty Jesosy. Le natalily aze te ritse ty divay o ndaty reo. Le hoe ty rene'e tamo mpitorogne reo, Anò ze ampanoe anareo. Le nisy tsikimony vato enegne ty teo tama izay. Le hoe ty Jesosy tama mpitoro'e reo, Feno rano tsikimony reo. Le natao iareo zay. Le hoe re, Tovizo amizay le indeso amo tompom-pete reo eo. Aheo naho ninjare divay fanjaka vata i ranoy. Trea o mpiana'e reo te nahazo hery boaka amy i Andriatompo ty Jesosy, le niantok' aze iareo. Sare fahatelo, Ty saontsy natao Jesosy tamy Nikodemosy. Mpifehe naho mpagnanatry Israely reo ty Nikodemosy. Fohy amy izao te mahay raha mahalatsa ty Jesosy. Le mbe fohi'e ka. te boaka aman'Agnahare ty Jesosy. Tama ty halegne raike, le namonje Jesosy ty Nikodemosy hisaontsy ty aman'Agnahare naho ty raha mahalatsa natao i Jesosy. Le hoe ty Jesosy tama: Ataliliko azo vata fa naho tsy aterake ndraiky ty ondaty le tsy ho avy amy ty paradisa agny. Le hoe ty Nikodemosy tama: Hatao ty ondaty akore ty haterake ndraike naho fa bey? Le hoe ndraiky ty Jesosy tama: Ty atera ty vatagna anio le vatagna, fa ty atera ty fagnahy ka le fagnahy. Zay ro agnombaragne fa ze kila ondaty miantoke naho magnoriky Jesosy le naterake ndraiky. Ty Fagnahy Masy Andriatompo ro agnarofo miantoke reo ao, fara'e le tsy manam-pahatamperagna ty havelo iareo. Fa ze tsy miantoky Jesosy ka le tsy hindry ama'e amy ty fiharoagna aman'Agnahare, le tsy hilitse ka ama ty havelogno tsy mete tampetse. Sare faha efatse. Roandriagne raike misoloho ama i Jesosy. Ino ty raha hatao'o naho marare ty anadahi'o? Hirike lavitsy o lahilahy amo sare io nagnavelo an-tomboky hipay Jesosy. Lahilahy managna ty habey ereke, fie le nisoloho tamy Jesosy nanao ty hoeke: O Aba, rombaho i anakoy fa kele tsy himonotse ty ay. Le hoe ty Jesosy tama: Akia rehe molia, fa ho velogno i ana'o zay. A le niantoky Jesosy re naho le nagnavelo noly. Le ie mbe an-dalagney avao re, le intoy nanalaka aze mpitoro'ey. Natalily iareo aze te velogno i ana'ey. Le nitiaro roandriagneo te tama i lera nisaontsia Jesosy te velogno i ana'oy ro nahajangagno o ana'eo. Le niantoky Jesosy o rangaheo naho ze tarira'e iaby. Sare fahalime. Lahilahy narare tagnila ty rano eo. Te Jerosalema ao le nisy rano bey raike zay. Ze ondaty marare le matoky fa ama ty fotoa hetseha o rano io, le ze mijobogne ao voaloha'e ro ho jangagna. Le nisy lahilahy raike fa narare tagnaty 38 taogne. Fohy Jesosy amizao re te agnolo i rano io. Le hoe re tama: Te ho jangagna vao iheo? Le hoe ty natoy marare i aze: Naho fa mihetseky o rano io, le tsy mba misy ndaty hampijogny ahy agnate ao. Le hoe ty Jesosy tama: Miongaha le akia mandenà. Le tamizay ty nahajangagno lahy io. Niorognorogne tamy Jesosy iaby ze ndaty teo fa nagnafaky tamy ty andro masigne re. Andro raiky natao ty Jiosy hitofagne io agnomeagn'engagne an'Andrianagnahare. Natalily lahilahy i Jiosy rey te Jesosy ro nagnafaka azy. Fe le mbe tsy nipaoke hiantoka azy avao iareo. Fagnafahagne natao Jesosy io ro magnambara te managny fahamarignagny vata'e re naho le managny ty herin'Andrianagnahare hagnafaka amy ty andro iaby. Le ndra te ama ty andro masigny aza. Sare fahenegny. Jesosy namahagny ondaty likoatsy ty 5000. Ondaty maro ty nahafohigny te ie mahay magnafake ze marare ty Jesosy. Ie re tama ty andro raike norihe ondaty amontognagny. Naho fa niavy eo le hoe mpiana'e reo tama Jesosy: Aia ty hiviliantika mofo ho hane iareo? Le hoe ty mpiana'e raiky: Misy ajalahy managne mofo vare 5 naho fiagne 2 ty atia. Fie ho ampe inogne ty ondaty lako toy zay? Nampitobohe Jesosy ondaty rey. Nala'e mofo naho fiagne le nisoloho amay Andriatompo re. Zinara'e amizao raha reo. Le sambe nome'e ty tsahatsaze iaby ze teo. Ie tamaty andro raiky hafa magnarake ka nagnorike Jesosy ndraiky ondaty reo. Fie le hoe re tama iareo: Ara le ataliliko anareo, mipay ahy nareo, fa tsy ama ty nahita'areo ty raha nataoko, fa ty nihinana'areo naho ty naha anjagnanareo. Le hoe ndraike re tama iareo, Ko tondregna amo hanegny ho ritse eo nareo, fa vetsevetseo'areo ty havelogny tsy mete tampetse homey ty tirin'olombelogno anareo. Ty vata'e ro tea i Jesosy ho rehafegneo. Ry longo, io le mbe magnombara amo mpiana'e reo naho amantika fa ty herin'Agnahare ro miasa ama i Jesosy. Sare fahafito. I Jesosy magnavelo ambone rano ey. Tafara ty namahana i Jesosy o ndaty reo, le sambe nampandehane iareo. Le nagnavelo raike tam-bohitsy ty Jesosy hivavaka aman'Agnahare. Fa o mpiana'e reo ka nandeha lakagny hitsake riake. Amaigne ty andro tamizay naho le bey ka i riakey. Le inge ty Jesosy nagnavelo ambone i riakey ey le nimbama iareo ey. Atendra natao iareo ho lolo iare, le natahora iareo. Fie hoe ty Jesosy tamy iareo, Zaho avao, ko matahotsy. Nindry ama iareo tan-dakagney ka re, le tama izay ty nijihera i talio raty igny. Ry longo, io le mbe magnombara amy mpiana'e reo naho amantika fa ty herin'Agnahare ro miasa ama i Jesosy. Sare fahavalo. Magnafaky ty ndaty goa ty Jesosy. Tama ty andro raike, le nisy ndaty goa hiriky an-trondrene agny. Atao mpiana'e reo te ty hakeon-drae aman-drene'e ro nahagoa o lahilahy io. Fie hoe ty Jesosy tama iareo, Tsy ty hakeon-drae aman-drene'e ro mahagoa aze, fa hamantaragna ty asa i Andriatompo. Nalae Jesosy ty tane nisia'e ty ranom-pagnerea amizao naho le nahoso'e ty maso i goay. Le hoe re tama'e, Akia korahe sasao an-drano i Siloama agny o maso'o. Ty dika ty hoe Siloama le nirahegne. Nagneke Jesosy ndaty goa ao. Le nandeha re nanasa i maso'ey naho le nahatrea. Ry longo, maro amantika ty goa ama ty fahafohinagne ty lala i Andriatompo. Fa hoe ty atao i Jesosy, Izaho ty fagnilo ze kila tane iaby. Ze mindry amako tsy hagnavelo ama ty maiegne, fa hanagne ty havelogny tsy mete tampetse. Sare fahasive. Nampivagnonem-belogne ty Lazarosy. Narare ty lahilahy raike atao Lazarosy zay tama ty andro raike. Nagniraky mbamy Jesosy eo ty Marta naho i Maria rahavave nanao ty hoeke, O Aba, marare nio i ragne'oy. A le naho fa fohy Jesosy amizao ty hoe izao, le hoe re, Aretegne tsy hahafaty aze zao, fa hahafantaragne ty fanjakan'Andrianagnahare naho hagnomeagn'engagne ty anak'Andrianagnahare. Lako loatsy ty hatea Jesosy Lazarosy naho rahavave'e roe reo. Fie tsy nagnavelombeo tama ze andro zay re. Roe andro tafara igny, le hoe ty Jesosy tamo mpiama'eo, Mate ty Lazarosy fie fale raho. Tsy endra teto aho fa izaho ro hiantofa'areo. Le antao tika hombeo. Ie re avy eo ty Jesosy, le fohy te ie fa nilevegne fa efats'andro an-kibory ao ty Lazarosy. Boseke tamy Jesosy amizao rahavave'e reo tama ty tsy nagnafaha'e i Lazarosy. Fie le hoe ty Jesosy tama'e, Hivagnombelogno rahalahi'o. Nisaontsy tama ndaty reo ty Jesosy hanokaky kibory io. Le nikanjy re nanao izao, Lazarosy, miakara! Nibarakakaoke ty fifoha ty Lazarosy naho le mbe tama'e aby ty raha nafehe aze. Fa taolo io, le izao ty natao Jesosy tamy Marta, Izaho ro fampivagnonam-belogne ty mate naho havelogne. A le ze miantok' ahy anio tsy ho vilasy sasa. Sare fahafolo. Vilasy tan-kazonajale ty Jesosy. Tamy ty raha mahalatsa natao Jesosy ro nagnambara'e ty anak'Andrianagnahare re. Fie beibey Jiosy reo le tsy tea azy, fara'e le nikinia iareo ho vonoegny. Fa natalily Jesosy ho mpiama'e reo te ie ho vonoe ndre hatao sorogna ama ty hakeo ty ondaty iaby. Ty nanoa'e sorogne ty arofo'e ro hagneregne ze kila ondaty ho ama i Andrianagnahare. Bogady 30 avao ro nifotera i Jodasy aze, raiky tamy mpiana'e reo, naho le natolo o Jiosy reo. Naho fa nagneke ty hivaliky ama'e are ty Jodasy, le avy iareo hitsepak'aze. Natahotsy ty Petera naho ty ila mpianatse reo, ankafara'e le nietake. Nente o beibey mpisorogne reo amizao ty Jesosy ho zakaegne. Fie vaho tsy nisy nagnamaregne iareo te ie nanao raty ty Jesosy. Fie ndra te teo zay, le mbe nanisy avao iareo nanao te, Peho an-kazonajaly agne eo, peho agne eo, peho agne eo. Nentegna amo ndaty maro eo ka reke. Fe le mbe nanisy avao ka iareo nanao ty hoeke, Peho agne io. Fara'e vinono ty Jesosy, anak'Andrianagnahare tsy manan-tahigny tsy manan-kakeo. Nisy ka dahalo roe pineke nindre ama'e. Ty sata raty natao iareo ro namonoagne iareo, fa i Jesosy tsy manan-tahigny le vinono natao sorogna amy ty hakeo ze kila ndaty iaby, le ihe naho izaho zay. Jesosy ro sorogne sitraka arofon'Andrianagnahare hagnafake ty hakeontika. Sare fahafolo raik' amby. Marie naho i Jesosy tan-kibory eo. I Josefa mpiana i Jesosy ty nangalake ty fate Jesosy haleve. Tama ty lonake vaho namboaregna ao ro nagnaja'e ty havilasy Jesosy. Vato bey ty natao'e hily o lonakeo. Ie re tama ty fahatelo andro tafara ty nandevegnagna aze, le nombama'e mbeo ty Marie Magdalena. Aheo'e te ie nisy nagnafaky i vatoy. Nirovetsy ty Marie le tinily ty ampo i lonakey ao. Aheo'e te tsy ao i razagney. Ndra anjely ro trea'e toboke ama i nisy azey eo. Nitolike ty Marie le aheo'e naho lahilahy ro mitsangagna agnila'eo, fe tsy fanta'e te ie i Jesosy. Le hoe ty Jesosy tamy Marie, Inogne vao mampirovetse azo roakembao? Ia paia'o? Atao i Marie ho mpiarak'andro re, le nagnontenea'e, Tsy nitrea'o vao aba i fate Jesosy teto zay? Le hoe ty natao i Jesosy aze, Marie! Zay vaho fohy i te ie Jesosy ama'eo. Le ty hoe ty natao Jesosy tama'e, Akia italilio mpianako reo fa ho aman-drako naho rae'areo agne raho. Rese Jesosy ndra ty havilasy. Sare fahafolo roe amby. Niboak' amo mpiana'e reo ty Jesosy. Taloha ty niheregna i Jesosy an-dagnitse agne, le mbe nanao raha mahalatsa hafa indraike ka re. Nagnarato ty lampiana'e reo te indraike halegne, fe le ninaok' avao, tsy nahazo ndra ino ndra ino. Ie re maraindraigne ty andro, abeo iareo naho ondaty ro agn'olo' i riakey eo. Nampanoe' ondatio iareo ama' ty olo ankavana' i lakagney i harato' iareoy hahazoa' iareo fiagna. A le tsy nandietse ka iareo, fa le natao' iareo zay naho le nahazo fiagne tsiefa iareo. Niherenahigny iareo naho le hay iareo te i Jesosy nisaontsy tama iareo teoy. Nente iareo agn'olo i riakey ey fiagney. Le fa nanoa i Jesosy hanegny iareo tamizay. Ie re vita ty fikama iareo, le nirehake tama i Jesosy iareo. Eo ty Petera ama o andro o. I Petera toe le nilay tama i fotoagne nitsepahagne i Jesosy i, naho le mbe ie ka ro nanao jebe i Jesosy naho fa nagnonteneagne. Le hoe ty Jesosy tama'e, Antao rehe ho amako. Hinafa'e ty Petera hagnambara ty hasoan'Andrianagnahare ama ty ondaty iaby. A tsy izao ry longo, fa tea i Andriatompo te ie fohy ze kila ondaty ty Jesosy naho ty raha mahalatsa natao'e hiantofa iareo aze te ie anak'Andrianagnahare vata'e re. Oriho re hahazoa'o ty havelogno tsy tampetampetse. I Jesoa ankazon'ajaly. I Jesoa ankazon'ajaly. Le niavy amy tanà atao hoe Karandoha zay amizao iareo, teo ty nipeha iareo aze ankazon'ajaly, ankazon'ajaly. Ty nipeha i Jesoa ankazon'ajaly. Ie mihahy dahalo rey e, ty raiky ankavana ao e, ty raiky ankavia ao e, ankazon'ajaly. Ty nipeha ty Jesoa ankazon'ajaly. Nanao izay ka ty maramila, samby nitsikeka aze aby e. Ankazon'ajaly. Ty nifehagne ty Jesoa ankazon'ajaly. Naho toe mpanjaka ty Jody re, hoy iareo mamotsora vatagne. Ankazon'ajaly. Ty nifehagne ty Jesoa ankazon'ajaly. Le nisy soratsy amizao ty tagnamiko eo, Toy ty mpanjaka i Jode ankazon'ajaly. Ty nipehagne ty Jesoa ankazon'ajaly. Sare fahafolo telo amby. Mampagnanatse mpianatse roe ty Jesosy. Maro tama mpianatse Jiosy reo ty diso vetsevetse fa atao iareo hagnaha iareo ama ty Romana ty fiavia i Jesosy. Fie tsy izay. Nampamonoa o Jiosy reo Romana ao ty Jesosy naho fa tafara tatoy. A le nilefe vata'e zay tama ty nipeha iareo aze tama ty hazonajale. Tamy ty andro raike tafara ty nahavilasy i Jesosy naho ty nivagnona'e velogne, le noly ty roe tama ty mpiana'e. Le niboake ama iareo ty Jesosy. Atao iareo ho ambahiny re naho le nitalily iareo ty raha nisy. Natalily i Jesosy iareo ty ama ty raha nambara i Mosesy naho ty mpitoky maro ty ama ty saontsy Andrianagnahare tan-taogne maro. Nambara o mpitoky reo fa hijale naho ho vilasy ty Jesosy. Le mbe nitalily avao ka iareo te hivagnom-belon-dre naho le hiambesatse ankavanan-dra eo, toeragne nomanegne ho aze fanjaka ama ty fanjakan'Andrianagnahare. Nitraoke fiambesatse tamam-piana'e reo re tama igne. Tama ty nanampaha'e mofo, le nagnomey iareo re, vaho nisohagne ty vetsevetse iareo, naho le fohy iareo te Jesosy o ama iareo eo. Tsipaepae igne le tsy nitrea re. Natalily iareo e Jerosalema agne te ie nahafohigny Jesosy iareo te fa nivagnom-belo re. Vazohontika te inogno ty tea Jesosy hagnanaragna antika ama ty saontsin'Andrianagnahare. Sare fahafolo efats'amby. Anake tsy vokatse. Nanao ohatse ty ama ty rangahy nanagn'anadahy roe lahy ty Jesosy. Tihoe ty natao izay ey taman-drae. Omeo ahy ty ahy amo fanagnagnao baba. Le sambe nomea'e ty aze iareo roe lahy. Nandeha lavitsy izay ey le nandritse ty aze ama ty raha maro. A nisy kere mafe are ty tamo tane eo tagne. Ritse tama ty raha raty natao'e iaby ty fanagna'e. Fara'e re nanao mpiarake lambo ondaty an-tanàgne eo. Lako loatse ty hakere'e, fara'e ndra ty hane i lamboy ampamahanegne azey le hane'e ka. Niherenahy ndre le hoe re: Ty mpitoron-drako zay te agne mihinagne hanen-tsoa, fe izaho toy ndra mate ty kere eto. Le hoe ty vetsevetse: Holy raho, le izao ty hatako aman-drako naho avy agne raho. O aba, ndaty be hakeo aman'Andrianagnahare naho ama'o raho. Tsy magneva ahy sasa ty hatao anaky. Anò manahaky mpitoro'o reo raho. Le nandeha re noly. Sare faha 15. Anaky tsy vokatse niherenahigne. Le mbe lavitsy avao reke, le fohin-drae. Fale ty rae naho le nanalaka azy, nanazoky naho le nagnoroka azy. Nampangala'e o mpitoro'e reo amizao ty sarimbo fanjaka naho le nasarimbogne aze. Le hoe ty rae ondaty: Hanao havoriam-bey tika, fa ty anako toy fa nimate fie velogne ndraiky, fa nimotso fie treako ndraiky. Le nanao havoriam-bey vata iareo. Ara ry longo, fa natalily Jesosy antika fa i Andriatompo ro Rae. Ze kila ondaty le be hakeo manahake ty anake tsy vokatse toy. Fie ikokoa i Andrianagnahary avao tika. Tea'e ka naho mimpoly ama'e tika. Tsy nivazoho ty hakeon-tika reke, izay ro nagniraha'e ty ana'e bakotokagne hipay naho hagneregne ze ondaty tsy ama ao. Motso ze ondaty tsy ama i Andrianagnahary ao. Fie Jesosy avao ro lalagne, sengaha ahaiantika miheregna aman'Agnahary ao. Sare faha 16. Ty miomba ty fanagna ty mpagnarivo. Nanao ohatse raike ndraiky tamo ndaty reo miomba ty mpagnarivo raiky mahavagnom-bole ty Jesosy. Nivetsevetse re fa hahavokatse maro, ale tsy ho ritse antaogne maro. Le hoe re: Mitofà, mikamà, le anò ze tea'o hatao. Fe le hoe ty Andrianagnahary tama'e: Tsy mahilala. Ho mate he ty anito haligny. Le ia ty ho tompo fanagnagne natao andriha ao? Atsy izao ry longo, fa Jesosy fa nanao ty hoeke: Manahaky izay ka ze managny fanagnany hoe ty vata avao fa tsy managna Nagnahary. Tsy ino njay fa ty fifankahaiagne naho ty fatokisagna Nagnahary. Sare faha-17. Mpagnarivo naho ty ondaty mahaferenaigne. Nampagnanatsy ty ama ty mpagnarivo tampe-draha iriegne ty Jesosy. Le nisy ndaty raike mpangataky mahaferenaigne toboke tan-dala'e teo avao fe tsy nahoay mpagnarivoy. Vilasy kay mpangatakey naho le nimban-dagnitsy agne, le nitoboka agnaragna i Abrahama teo. Ela ka ty ela, vilasy kay mpagnarivoy, fe le tagn'afobey agne reke. Kinanjy ty Abrahama hampagnomey rano aze i mpangatakey. Fe le hoe ty natao i Abrahama aze: Lavake laleke ty manaraka antika, le tsy mete naho mitsake etoy nareo, le izahay ka tsy mete naho mitsaka ama'areo ey. Ry longoko, fijaleagne ty ama ze afobey zao agne. Tsy misy fara'e ty fijaleagne ze avy agny. Andra ihe ro mpagnarivo, ndra mijale, le sambe tandrife miambegny ty lily Andriatompo, fa izay avao ro hahazoagne ty havelogno tsy mete tampetse ama ty andro fara'e. Ale miantofa i Jesosy fa ho voarombake tsy ho ama ty afobey agne rehe. Sare faha-18. Ty ndaty raike nangatake tama ty ragne. Teo ty ndraike nisy lahilahy raike niomba ama ty ragne'e mbeo tama ty petrak'aligny. Le hoe re: O ragnetse, omeo bageda 3 he raho, fa boake lavitsy iatehenako zay, fe tsy manan-kanegne raho hafahako azy. Fa niempoempo ty roro longo'eo tamy io, le fara'e tsy te hiongake. Fe le sahiragne mafe o raikeo naho le nagnonjogne ty hata avao. Ankafara'e, niongake re le nagnomey aze ty raha pinai'e. Le hoe ty natao i Jesosy: Mangataha fa homean-drehe, mipaia fa hahafohigne, magnonkogna fa ho sokafegne. Ze mangataka avao ro homeagne, ze mipay avao ro hahatrea, naho le ze magnonkogna avao ro ho sokafegne. Jesosy ka nagnombara fa ndra itika mbe tsy mangatake, le fa fohy Andriatompo ty homey antika ama ty habey ty fanjaka'e. Ty magneva ataontika avao le mihalaly ama'e lomognandro mba hagnampea antika. Tea'e hiantoke naho hatoky ty saontsi'e tika. Sare faha 19. Ty lahilahy roe tagnanjomba-Nagnahary ao. Vazohoe-Nagnahary vao ze mivavaka ama'e. Fohintika amao sary eo fa lahilahy roe reo sambe mangataka amay Andriatompo agnanjomba eo. Ty raiky mpivavake bey naho le borofo ka. Le hoe ty hata aman'Andrianagnahary: O Aba, misaotsa azo raho fa tsy mba manahake ty ondaty mpitavagna, tsy maregne, mpangalatse valy ondaty, tsy manahake ty mpitake hagaroagna aza. Fe Andrianagnahary tsy tea ty vavake hoe izay. Ty raike faharoe, le mpitake haga naho mpikatramo ondaty. Fohy i te tsy sitraka rofoy Andrianagnahary ty raha atao'e, naho le nisoloho tamay Andriatompo reke. Le hoe ty soloho: O Aba, rombaho raho fa bey hakeo. Le nambara i Jesosy fa ie ro fa fohin'Andrianagnahary ty soloho'e naho le nafaha'e tama ty tahigna aman-kakeo'e. Ry ragnetse, tsy sitraka rofoy Andrianagnahary ty miroharoha fa ty miambane ro tea'e. Sare faha-20. Ondaty mitongy. Nampagnanatsy ondaty maro ty Jesosy tama ty andro raike, le hoe reke: Nisy ondaty raike nitongy ty doria. Ale naho fa nitongy re, le ty ila'e nirarake tagnolon-dalagney, le voalialia naho tsy nimo i koakey. Ty ila'e nihintsagne tambone ty haragne, le naho fa nitovoagne re, le mate fa tsy laleke ty vaha'e ama ty mahaharagna o taneo. Le ty ila'e ka tama ty ropiteke, le nindre nitiry amay ropitekey, le fineja o ropitekeo. Fa ty ila'e nafitse'e tama ty tane hoba, le nitiry naho nahavagnogne likoatsy ty vinetsevetse. Naho fa nisaontsy ty hoe izao reke le nanao ty hoeke: Ze manan-dravembia le mivazohoa ty saontsin'Agnahary. Naho fa nivita i fagnoharagne natao'ey, le nagnontenea o mpiana'e reo re ty fitsakorea izay. Sare faha-21. Tovoagne ty tongy. Zao are hoe ty Jesosy ty fitsakoreagne ze fagnoharagne zay. Ty doria le ty saontsin'Agnahary. I tan-dalagney rey le ze mahaonigne fie avy ty kokolampo magnafak'aze tagn'arofo'e ao fa tsy tea'e hiantoky i Jesosy naho ho tra-drombake re ama ty hakeo. I tane haragney le hoe ze miantoka avao fa naho fa azo ty tsoa-kevetse raty le mihemotse. Ty tama ty ropiteke le ze mahafohy gny fiefineja o vara ao naho fanagnagneo. Fa ty tama ty tane hoba le ze miambegny ty saontsin'Agnahare naho le nivagnogna ama ty fara'e. Ara ry longo, ama ty manao akory ty hahafohigna'o ty saontsy Andrianagnahare? Ho ama ze motso avao rehe, sa hiantoky Andriatompo naho le hagnomey engegn'aze? Fa naho izay ro atao'o, le hanahaky ty doria nafitse ama ty tane hoba ey rehe. Sare faha-22. Ondaty fere rinomba ty hafa karazagna ama. Ino ty hahafohinantika fa sitraka rofy Andrianagnahary ty raha ataontika? Ty saontsy ama ty boke masigny le magnanatsa antika ho tea Andriatompo naho ze kila ondaty. Ale ty ondaty manao akory are ro tandrify ho tea antika? Le nanao fagnoharagna ty ama ty ondaty nagnavelo amy ty lalagna bangigny ty Jesosy. Tama izay le nisy dahalo nitavagne naho le namono indaty. Hinalo aby ze raha tama ondaty io naho le didy tsy ho nimate. Le nisy ondaty roe mpivavake bey nandriogne teo tamizay, fie le nandriogna avao fa tsy mba nagnavotso lahilahy fereo. Nandriogna amizao ka ty ondaty hafa karazagna ama. Io ro niferenaigna azy naho le finehe i fere'ey. Le nente'e tamy ty sarete ere mba an-dapotaly eo. Jesosy fa nanao ty hoeky, naho tea antika ty Andrianagnahary, le teao ka ty longo ama ty fagnampeagna azy ama ty raha paia. Sare faha 23. Avy agnanjomba ze tompon'anjomba. Tiahy ovao fa tafara ty nahavilasy Jesosy le nivagnombelogno reke. Mpiana'e reo ro nahatrea azy taloha ty hiheregna an-dagnitsy. Fa nagnambara tama iareo ty Jesosy te ie mbe hiheregny. Natalily te ie ze miantoka azy le hanahake ty mpitorogne raiky mandigne ty hiheregna ty tompo'e hirika amy ty fete engavaly agny. Le ty hoeke ty natao Jesosy. Haha ze mpitorogne ho ezy ty torognene miambegna amy ty fahavia. Ry longo, tsy misy mahafohigny ty hibaliha Jesosy an-tane toy indraiky. Ty soa hataontika le ty manao ty asa'e naho le vognogny hampilitsa azy agnanjomba ama ty fiavia. Fa le sitrakarofo ty hoe izay. Fa tsy miantoky Jesosy le ho fijaliagne ho azy ty fahavia. Jesosy ka fa nagnambara fa ze magnampy ty mpitoro'e le soa te ho vogno avao ka ama ty fiheregna. Ze manao soa ty anjomba naho ty mpitoro'e le homea'e valen-katea. Fa ze manao raha raty amizay le tsy hahazo ty havelogna an-dagnitsagny. Sare faha 24. Nanganiky hatay ty Zakaiosy. Magnafaky ze kila ondaty amy ty hakeo ty Jesosy. Vazoho soa ty talily toy. Zakaiosy ty loha mpitake haga ao naho le mpagnarivo re. Ondaty tsy maregny naho manao dramotse ty longo ere. Tama ty andro raiky nandriogna ty Jesosy. Le te hahafohigna azy re fie boribory. Tama izay ka le tagnivo ndaty tsy efao ty Jesosy. Fara ere nanganiky tambone ty hatae agny. Naho fa nandriogno eo ty Jesosy le nanao ty hoeka amae. O Zakaiosy, mizotsoa rehefa ho ambahiny o raho te anito. Lahatsaby ze ondaty teo ama ty tsy firihia'e ty haratia i Zakaiosy. Nizotso ty Zakaiosy le ninday Jesosy mbagnanjomba eo ama ty hafalea'e. Natalily i Jesosy te ie hisintaka ama ty dramotse fatao ere naho le hagnova sata. Hahere iaby ze kila raha nangalare e ho ereke. Le ty hoe ty natao Jesosy amae. Mitsorotsoro ama ty anjomba toy eto anito ty fandrombahe Andriatompo. Ry longo, hipay naho hagnavotse ze motso lalagne nio ty nahavia Jesosy. Le anoagna rofo soa te ie naho te hisintake ty raty rehe le te hagnova ty sata fatao, manahake ty natao i Zakaiosy. Le manoa ty maregne mindry ama i Andriatompo ama ty fagnekeagne naho ty fiantofagny Jesosy Kristy. Mivagnombelogne ty Jesoa. Mivagnombelogne ty Jesoa. Mivagnombelogne ty Jesoa. Alahady. Lahady maraindray tsikia. Nivagnombelogne ty Jesoa. Nirapirapy ampela rey. Niheo andonakagny minday ty loka tamagnitsy. Nivagnombelogne ty Jesoa. Milaro soliky amboare. Nivagnombelogne ty Jesoa. Aheo reo naho fa nivarimbarigne nitorake Nivagnombelogne ty nivadika Jesoa. Ie naho fa niziliky iareo. Nivagnombelogne ty Jesoa. Ndra tsy nanjo ty fagnova Jesoa. Le tsy nihay reo ty atao reo amizay. Nivagnombelogne ty Jesoa. Ndra toy ka ndra toy roe lahy. Nisafo sy lamba foty mipariparia. Nivagnombelogne ty Le Jesoa. nitafy iareo naho le nifanotoko. Ino roe re? Fa iareo ty velogna toy. Nivagnombelogne ty Jesoa. Tsy eto re fa Nivagnombelogne ty Jesoa. Irdio. Nivagnombelogno ty ndra Tompo. Nivagnombelogne ty Jesoa. Nivagnombelogne ty Jesoa. Nivagnombelogno ty ndra Tompo. Nivagnombelogne ty Jesoa. Nivagnombelogno ty ndra Tompo. Nivagnombelogne ty Jesoa. Nivagnombelogne ty Jesoa.